Ny mety toetry ny andro any an-dranomasina, ny zoma 20 febroary 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 21 febroary 2026 amin'ny 6 ora maraina. Aoka hitandrina hatrany ny any an-dranomasina na tsy misy aza ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny bombahomba hatrany amin'ny tanjon'Angotsy. Hanorina tandrifin-drahona vitsy indraindray amin'ny maraina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Hadino mpanonja ny ranomasina. Avon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana ny atoandro ka ho 10 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa ny rivotra amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 10 kilometatra isan'ora. Hadinon'ny mpanonja an'Anonjabe ny ranomasina. Avon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Manoratra ny Taolanaro. Andrahona amin'ny tsitokotoko, mety arahan'orana tandrifin-drahona vitsy indraindray ny maraina. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, avon'ny onja, 1,5 metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona amin'ny tsitokotoko. Ho avy atsimo ny rivotra tapany andrefana ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Hitatra miandalana any amin'ny ilany atsinanana izany rehefa atoandro. Anonjabe ny ranomasina, avon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'Ankapoa. Ho maina ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora manomboka ny atoandro ary mety ho 45 kilometatra isan'ora indraindray ny alina. Anonjabe ny ranomasina, avon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankapoa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray ny alina. Adin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Avon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Hahatratra 1,5 metatra indraindray any amin'ny tapany atsimo. Tanjona vilanandro hatrany Analalava. Hanorina tandrifindrahona vitsy ny vao maraina. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ny ranomasina. Avon'ny onja, latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Pombaomby. Hanorina tandrifindrahona mitsitokotoko ny maraina. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ny ranomasina. Avon'ny onja, ho latsaky ny 4,5 metatra.